Fara in fandehan lalao dia anana tombo tanteraka isika malagasy na teo amin'ny tanjaka na teo amin'ny lafin'ny teknika nanoloana ny zareo nigeriana. Arak'izay dia nitondra ny fanazavany ireo mpilalao izay nilaza fa afa-po izy ireo tamin'ny zava-bitany tamin'n'ity androany ity izay nambarana izy ireo fa dingana ihany iny fa ny lalao manaraka ny tena ady ndeha rahantsika ary sy ny atao hoe fanehokevitra ireo mpilalao taoriny ny fionana tamin'ny nigeria iny.